Fandaharana ty raha zegny magnano mbala tsara korialy antsika jiaby zay mpagnaraka fandaharana ty a, araka ny efa antsika tamin'ny page, tamin'ny toerana zay tokony ahitantsika tagny a, Maman'i Tsôlôlô no vahinin'ny fandaharagna toera zegny amin'ity andrany any ty a, asaigny ampagnajagna sady ampitiavagna antsika jiaby agny agnaraka ty fandaharana ty hatramin'ny farany. Isan-taona zay mampampi manompo anao o, mba angatay aminao, mba angatay aminao e, joro tsara ny ambianao, zay ny zafy tsirairay, zay ny zafinao, ao koa ry avakitronao, ao koa dorianao, indrindra indrindra fa zanaky anao e, wa mara mitsinjaka mara milalao, de hoana zay ka zao e, koriaka ataonao e, wa mama tsôlô atsainao, wa lera koa izy tonga lafy fandiely e, koizy koizy aminareo e, tompoko e, tompoko anao e, tompoko e, koizy tonga lafy fandia, manakalika magnandia e, manakalika magnandia, koizy nareo va, koizy nareo e, koizy nareo va, koizy nareo e, uy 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 uy, tompoko e, tompoko anao e, tompoko e, koizy tonga lafy fandia, manakalika magnandia e, manakalika magnandia, koizy nareo va, koizy nareo e, koizy nareo va, koizy nareo e, uy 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 uy, alareo nareo jiaby razanay, dindrandria nareo. Eto am-piadohagna dia mankasitraka ny Daval Tricor mbala izy no mampiantragno ny fandaharana antsika amin'ity andra iniany ty a, ankasitrahany koa ny reharehanay La Fierté a, izay mpagnano resaka t-shirt, ny Gargotte Zokinakary Ambolokandrigna, ny Arson Film, ny hira tiako a, izay tsy mitsahatra manohagna ny fandaharana. Magnano mbola tsara korialy Maman'i Tsôlôlô. Mbola tsara anareo jiaby ary misaotra anao ny nanontany zany Maman'i Tsôlôlô zany ary miarahaba anao koa zaho. Misaotra faharavanao ary misaotra zany mitandregny Maman'i Tsôlôlô eto niany. Maman'i Tsôlôlô, maro ty hay anao. Azovy Maman'i Tsôlôlô ty, olo baka ia, fa magnino Maman'i Tsôlôlô, jiaby zay fagnontaniagna fa alefako tsikelikely hoe iza Maman'i Tsôlôlô, azovy anao. Fa magnino Maman'i Tsôlôlô natao agnarana mitondra maha mpihira anao? Zaho Maman'i Tsôlôlô. Zaho Maman'i Tsôlôlô, nampa Maman'i Tsôlôlô anakay, anaran'ny zanako zany nataoko amy gadon'ny hirako. Za zany, anaran'ny zanako zany Tsôlôlô zany. Tsôlôlô io anaran'ny zanakanao? Anaran'ny zanako zany. Fa avy eo koa za raha fa nanao gadon'ny hirako zao raha tany taminay tany, de efa nataoko voalohany hira nataoko zany, za fa tena fa nihira. De bôkô amizay tena nampalaza anakay zany, anaran'ny zanako nataoko agnatin'ny hirako hoe misy hirako voalohany agny hoe Maman'i Tsôlôlô. De efa igny nandesiko tonga de zao hoe Maman'i Tsôlôlô foana gadonanakay. Zany amizay nentinao. Zany Aia zany aminareo entiko, tsisy ty? olo tsy mahay anakay. Aia aminareo ty, baka ia manao io? Zao faritra any Marambitsy. Marambitsy? Zaho tena ipetrarako ao Katsepy. Parlavany Katsepy fa zanakany Ankoriky. Ankoriky tena agnaran'ny tanindrazanay ao tany misy doaninay. Ankoriky ty? Eka. Ay, aiza, ay, na faritra Namakia agny zany sa aiza misy an'izany? Zany mbola sahala amin'ny faritra Namakia, mbola faritra Namakia safia commune anay, Antsakavandra? Any commune hoe i district-nay any Namakia. Zay mbola faritra district Namakia. District Fa zay Mitsinjo. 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 Namakia. Na ny Mitsinjo bôko na ny Namakia jiaby, nanay jiaby. Bon, nagnano ty lamozika antsa moa le ataonao ty? Antsa? Yeah, antsa. Taia nahitanao i antsa ty, iza nampianatra anao io? Sa hahay ho azy tegny sa nagnano akory atao aminay azy? Io aloha tsy nianarana. Fa io fa sarany donay. Zay fanakaviananay ary tarika anay, izy koa fa tarika Sakalava io, de fa io zany tena sômanay. Antsa io. Io zany tena gadona ny hoe mampasakalava ny Sakalava. Zanaka Sakalava, Sakalava dia efa antsa tena hoe io tena nataonay, io tena fataonay jiaby izy koa fa Sakalava. Fa nony navian'izao hira ankananika mandeha mandeha jiaby zao, ata zaza ankananika lasa nagnary an'io antsa io zao, lasa nanjary hoe hihira, lasa mihira. Fa tsy miantsa. Fa tsy miantsa, fa nefa zany sahala ny antsa foana io hira io. Fa izy zany samby amin'ny fandehany zany hoe na ny Antandroy zao hafa zao hirany, na ny Sakalava zao hafa hirany izy antsa io, na ny an'ny Borizano zao hafa zao hantsany. Fa izy eo aminay antsa jiaby zany izy ireo. Ewa, raha ta io antsa io hirandreo io, na ta io an'ny na ny an'ny vazaha reo, antsa jiaby izy ireo aminay Sakalava. Fa izy zany hoe samby gadona an'le raha hoe zany anjaran'ity, zany anjaran'ity. Fa izy eo zany tsaiky ankananika raha amin'ny zanaka Sakalava zao fa maro manday na ny an'ny Borizano io zany, aa manday na an'izany hoe gadona tiandreo raha ataondreo zany, fa nefa zany nenakay io tsy elako. Bon, amin'ny fotoagna karakory tegna ilagna le antsa, ry Sakalava reto zegny fotoagna ino tegna hoe atao olo ity antsa Sakalava ty? Misy fotoagnany misy forazaza sa namositry sa misy maty sa miantso tromba fanjakana sa ino tegna ilagna le antsa ohatran'ny antsa ataonao io? Jiaby. Fa misy karazany hi antsa atao sa hoe mety aby antsa jiaby na misy Mety loteraka aby na zany. misy maty na misy ino? Mety aby zany zany na ta misy maty, na ta misy hoe ah misy zavatra firavoravoana atao, na misy fanambadiana, ah na misy fanaovan-javatra zay na vita tragno vato tsara be a, de zay mba misy fifalifaliana agnatin'izy igny ao, de zay mba mila raha igny, na ah zay mba mila hoe fety andro ty, zay mba mila antsa. Izy zany sahalan'ny hoe karaha na ny gadona ny hira fataondreo zao foana e. Ewa, io zany tena hoe zavatra ilaina zany aminay Sakalava zany de io mandeha foana jiaby. Ewa, na ta faty, mandeha foana reo, izy kôfa antsa io. Tsy midika vola hoe tromba foana, hoe ny olo mianjaka foana no ilaina an'io, fa io zany mandeha jiaby. Na fora zaza zany tenenina zany, mandeha jiaby. Zany zavatra atao e. Fa amin'ny fotoagnanareo manao antsa ty Mantsoroaloha, misy antsa tonga dia eo foana foronina izy mandeha eo. Indraindray za maheno hoe misy mariazin'olo eo, tonga dia tafiditra agnatin'le antsa ataonareo igny le olo magnano mariazy igny, tafiditra ao agnarany. Foronina eo igny sa fa misy hira spesialy rehefa manao mariazy, tsy maintsy alefa ity, na hoe mamorona ho azy io ampanaovana zay zavatra. Tonga dia arakaraka ny fahaizanao azy. Anazy zany tonga dia hoe atana zao zao ohatra ataoko, anazy eo mitana micro zao, ataoko na hoe mitana micro anao, dia efa entsako zany hoe karaha zany fitazonanao azy, na raha tagnanao rantsany dimy mitana azy, fa mety ataoko zany izy sahalan'ny zavatra hoe apetapetaka zavatra hitanao karaha ty a, hitanao zavatra ohatran'izao e, io tonko raha ataontsika karaha zao donc mety ohatran'ny karaha zao, karakaraha iny koa zany zaka, sahalan'ny hoe eritreritranao zany le mamorona azy. Donc zany anao mahavita mamorona hira alefa i batera sy ny faray mandeha afaka tonga de efa mihira mamorogno le hira io mandeha igny. Vitako ary bôkô haiko. Zany karaha zany zany ataony. Io zany rango fa dona rango fa kely e. Ewa, io zany zavatra tsy ianarana. Fa misy ndraiky amizao le sasany izy tsy zanaka Sakalava fa izy zany hoe karazana tena presque zao hitako presque Betsirebaka. Tia manao resaka antsan'ny Sakalava izy, mianatra izy anatin'igny. Fa nenay zany tena fa tsy ianarana zany ny nanakay, nanakay fa donko. Safia ray aman-dreniko fa nanao an'io rango zay, rango zay, ray aman-dreniny, ray aman-dreniny ziska ray aman-dreniny. Efa io fa nifandimbiasanareo zegny. Ewa, ewa. Ary za tsy mianatra mihitsy vantany kely bakao, izy koa miboaka bakao fa mety fa mandehandeha midekadeka tany izy koa fa mandeha accordéon io, zay fa misôma manao ino fa tonga de fa manao mahita ray aman-dreny mihirahira azy, ata zay am-pandehanana karaha ty e, fa mety manao azy, fa mety mihirahira eo de fa mahita raha andehanana regny, ah zany zavatra atao e, de fa mandeha zahay, mandeha amy lalana agny igny, ata zay hoe ah za tagny igny nandeha nandrary zaho igny, za bôka eo igny nandeha nanapaka satra za bôka de fa mety igny, atambatambatra avao igny fa mety. Ok d'accord. Amizao nampiagna lamozika kely, lamozikam-bazaha le antsa. Zegny izy ataonareo aty amin'ny am Daval taty tsy zany e? Zany hoe taloha izy mety farin accordéon miaraka mandrombo de vita. Izy io lasa nisy lamozika hafa legny amin'ny micro. Tsy sahirakiragna hely anao amin'ny fagnanaovagna zay sa za vao maika hitanao nahatsara le antsanao? Tegna hitako nahatsara le hantsako. Tena tsisy zavatra kôntiny hoe mampikorontana mihitsy. Anao taloha zatra accordéon ndraiky fareky, rombo. Fa izy io lasa nisy lamoziky hafa, nisy raha hafa miaraka aminazy igny. Hitanao tianao sa nihatsara le zavatra sa hoe nagnakôry? Sady ny hitako tiako sady nahay tsara zany hoe fandehako azy ary mety fiahitan'ny vahoaka azy koa donc mety tsara koa satria maromaro hitako mankalaza azy aloha. Raha fa izy mandeha zany aboakanay eo, karaha hitako maro mankalaza azy hoe gadona sakalava tena ah tsara hiran'i Maman'i Tsôlôlô zany. Ewa, tamin'ny taloha manko zay zany mbola nagnano accordéon tany, ah tena hoe mbola tsy nanao aty lamoziky ty zany, de efa navy amizay nigadona koa moa le nanao lamoziky koa tonga de efa nandeha koa zany. Maro zany karaha nankafy azy. Tsara zany izy le za maheno azy, zany koa fahenoan'ny leny maro azy. Fa anao tsisy raha mipetraka? Tsisy. Za tsisy. Fa mahay miantso zao fô, mahay miantso. Ia, mahay miantso zao. Fa safia manko io fombanay Sakalava. Fombanay Sakalava zany zavatra zany. Fa za ndraiky, za tsisy. Fa za zany, tena karazako zany io. Ampanjaka zany karazako. Za zanaka ampanjaka. De ampanjaka io zany, raha fa misy ny fifatesany, tsy maintsy mianjaka. Mianjaka amin'olo io. Ewa. Tsy maintsy karaha zany foana ataony. Bon, amin'ny antsa ataonao karaha io zany a, tegna mahatsapa anao fa tegna anao foana sy ny fahaizanao mihira io sa indraindray ohatrany karaha misimisy zavatra avy aminao ao, misy fagnahy avy regninao mampisaoma anao tsara amin'ny raha io sa hoe vatanao foana regninao manao anazy? Vatako foana regniko karaha manao azy. Za tsisy zavatra hoe avy aminakay zany fa vatako foana hoe ambiance zaho manao azy, hoe tena milamina zaho hoe manao azy zany, amin'ny foko le zavatra ataoko. D'accord Mantsôlôlô. Taloha zany mba indraindray olo vitsivitsy olo amin'ny fokontany ihany mijery, magnano tato ato zany a, lasa misy olo marobe mandeha spectacle, mandeha hamonjy hirahan'olo. Manakory fihetseham-ponao, manakory ny hafaliam-ponao mahita zay zavatra zay? Fihetseham-poko sy ny faliako, tena faly aho satria mahita azy hoe le olo lasa naronaro kokoa teo mahita azy io. Satria za tany juste ambanimbany foana manko zany andehananay, de ka noho za zany mandeha amy ville, mety mpanao fanjakana foana maka anakay, mandeha reny hôtel de ville, jusque nanamboatra sahasahalan'ny hoe tranon'ny ampanjaka zany ary amin'ny bord ary, nanamboatra an'io nanorina an'io, de za nalaindreo tamizany, baka amin'ny gouverneur jiaby sy mpanao fanjakana jiaby e, reo nitady zaho nandeha nanao tamizay hoe za tena niboaka tamy télé tsy de karaha zao, fa izy ndraiky hoe tamin'ny andre regny ndraiky jiaby nangalaka caméra sy ny tariny jiaby, tamizay hitako hoe. Ino zany hitanao mahasamihafa anao taloha sy anao amizao? Raha hitanao mahasamihafa azy na ny fiainanao na ny fomba fiantsanao taloha sy amizao? Mampahitako samby hafa azy zao, tamin'ny taloha manko zany resaka accordéon, juste hoe olo ohatran'izao mijery foana zany fa tsy amin'iny hoe mandeha amin'ny télé, mandeha amin'ny Facebook, mandeha amy télé, mandeha raha be mihitsy hoe fa de mihelana ndraiky sy ny roa io foana miaraka hoe amy sobahia. Fa amity zany, tamin'ny raika ty zao ny ahitako hoe nampiova le fiainako sy nampiova le zavatra ataoko zany fa tena eran'ny Repoblika e, eran'i Madagasikara, eran'ny maneran'izao tontolo izao. Nahita ny zaka ataonao. Mahita ny zaka ataoko zany, tena mbô hitako tena maro ny faly, maro ny ravoravo, ravoravo koa manko foko, falifaly koa foko mahita an'le zavatra ataondreo, mahafinaritra an'izany hoe hitako hoe mahasamy mivoatra zany le fiainako, mahasamy mivoatra zany le zavatra ataoko. Ok Mantsôlôlô, le hiranao nivoaboaka tato ato, na ny koezy na ny zanako, ny fanahy, ny mbilo sy ny fanahy, anao foana nanoratra anazy sa misy magnampy amy zavatra sa hoe? Ty ny ataoko dia anjaran'i Davaly ty manatsara sy manao akory fanaovanao azy. Reny zany le hirako reny zany, le koezy sy zany hira volanina zany jiaby sy ny olombelo sy ny fanahy jiaby zany, de Papa Davaly zany za miteny hoe ahoana hainao ve raha ohatra anao hagnano hira ohatran'izany? Hainao ve manao an'izany zavatra zany, hainao manao azy? Haiko oa. De zao de zao? Eka, haiko. Aa ataony zany le feon-kira. De zany zany karaha hainao amizay zao manorina hoe zavatra ohatran'izany zao continuité ataontsika hainao? Haiko oa. Tonga de ataoko zany le raha regny, jiaby complet. Fa izy reny zany zavatra tena zavatra hoe ao anatin'ny fiainantsika olombelo aby zany zavatra teneniko regny. Misy hevitra te hontaniana anao aminao pa satria anao fa maro na anao zao anontaniako anarana fanjakana, anarana karazana tromba fa maro hainao satria anao fa mpandeha amin'izy io agny maro samihafa. Aminao manokana zany, misy miteny hoe le hiranao le fanahy, fanahy ratsy, devoly ve resahinao amin'igny sa razana fanjakana le fagnahy mipetraka amin'olona? Inona tegna tianao resahigny amin'ny olombelogno sy ny fagnahy? Misaotra anao nametraka an'izay zavatra zay mbo ho henon'ny maneran'izao tontolo izao. Tiako apetraka anatin'igny zavatra igny zany, iny zany tsy mivola hoe devoly, olombelo sy ny fanahy io. Io zany le olo hoe mianjaka, le zavatra mipetraka mianjaka reo zany, io zavatra io zany, io zany karaha antsika olombelo. Tsika olombelo zany rehefa misy ny fifatesantsika, tsika zany tsy mety miala nofotra, tsy mety miala fanahintsika zany tsy mety miala. Fa nofotra antsika foana zany, nofo sy ny fanahy, hafa nofotra, hafa nofo sy ny fanahy. Izy zany hoe jerinao zany, jery ohatra zany ataoko amy vatako, lafa misy zany fifatesako, maty za zany, de tsy maintsy fanahinakay iny zany mbola mandeha, mbô tia iry amy donia any izy hanambara zavatra continu hoe mbô continue ty ataoko koa satria za zaho zany mpiantsa. Za miantsa io zao, raha fa misy zany fifatesako za tsy maintsy mbola hipetraka amin'olo raiky eo fa satria mbola tiako le sômako. Mbola tiako i de olo ipetrarako iny zany de lasa mba mahay an'ny sômako iny koa izy bôka avy eo. Ata i tsisy zaka hainy. Ohatranazy io tsisy raha hainao. Za zio maty, za bôkô mbola te hipisôma zaho. Volaniko tsy mahay misôma aho zateo iza azafady anaranao? Eh, Medara, tsy mahay misôma izy ty. Andraso fa tiako vintana anazy fa aleo zaho hipetraka aminazy. Mipetraka aminao ndraiky za bôka, de mipetraka aminao za de anao bôka eo iny lasa manjary mahay sômanakay igny, lasa manjary hainao lany fagnay zany le fokon'olo hoe ha ino ma raha ataon'i Medara ty nanjary karaha raha fa nisarosaroman'ny raha ty izy nanjary nipetraka nanjary nanao zao. Iny zany ataontsika hoe nofo sy ny fanahy. Misy koa zany any dadilahin-tegna, dadilahy be regny misy misy maty. De raha fa maty izy, any aminjay ah nanino zaza ty? Ah zaza ty zany misy zavatra makarikarary azy. Ino? Ah dadilahiny te hifindra agnara aminazy. Te hifindra agnara aminazy zany mampirabe azy. Safia zany anaranazy aty zany mbola tsy foeny zany le firihariany an-tany. Mbola te apetrany amy zafiny zany le agnarany. Zay zany dikany hoe ino ty dikany nanaovana hoe Olombelo sy ny fanahy ty. Eo olombelo sy ny fanahy iny zany. Bon ary ny zanako. Zanako. Tomagny zanako. Zanako iny zany. Hoe ataoko zanako hoe. Ningeny vadinao, ningeny ramosenao. Ao, zay bôka le raha iny. Izy zany le ditran'ny lehilahy an-kananiky. Ie. Ia, zegny bôka zavatra mila raha be jiaby satria ditran'ny lehilahy an-kananiky izy io. Presque lehilahy anao miteraka, anao mbola tsy miteraka, oh tiany anao, tegna safosafoeny bôkô. Milamina izy aminao. Bikiny anao, teraka aminjay, maimbo ronono ty nambarany e, tsy tiako zany de tsy akariko any. Tsy maimbo ronono igny koa nambarany. Ia. Tonga de elany anao, sahirana anao. Ka io zany mahanao le hira amizay. Zany zany mba hoe mba hisiagna, tsy hoe tsisy jery reo fa mety tsisy jery satria lasa manjary tsy mety manko zany. Zavatra igny ka anao nareo roe nagnano azy, mety anareo roe koa continue mizaka ny vokany. Ka izy zany lasa manjary ambirana zany. Zany anao tamile hira igny akory ataoko zanako hoe. Tomagny zanako, kôry ata zanako, ataontsika ty e, agnatin'ny tragno ao zany zay. Izy rô sy mibalabala mandeha aminay. Eh eh, zanako ty zany mpanginiko tomagny manko izy. Tsy haiko za ataoko azy. Sakafo zahay tsisy io. Izy rô sy mibalabala. Tomagny zanako e, hoy zaho. Mangina zanako. Kôry atao zanako e. Kôry atao zanako antsika angamba babanao ato. Za zany dikany hoe kôry atao zanako. D'accord. Aia ny tany tian'i Mama Mitsolo aloha andehanana amin'ity lamoziky ity, amin'ny resaka antsa ty? Mba iza koa tianao maheno anao amin'ny lamoziky ty? Te handeha aiza, te handeha andafy aia hitondra ty lamoziky ty? Antsa Sakalava ty. Antsa Sakalava ty aloha nenakay tena tanjonako sy ny eritreritrako. Ilaiko zao eran'ny tontolo izao andehanako e. Eran'i Madagasikara, miala an'i Madagasikara jusqu'à avelany jiaby. Mba tiako fa safia avelany agny jiaby reo, fa miparitaka jiaby zanaka gasy jiaby. Fa lasa fiainam-bazaha jiaby antsika zao any avelany agny. Tsy ratsy ndraiky nefa fiainam-bazaha fa nefany ny fombanao zany tsy continuer-nao. Ka zay zany tena tanjonako aminazy ty zany, za tsy mila mipetrapetraka eto mihitsy fa mila mandeha eran'i Madagasikara, eran'ny tontolo zao, eran'ny zany andafy jiaby any, zany e Amerika regny, jiaby tsisy tany tsy tiako andehanako aby jiaby. Fa Zanahary manao raha jiaby. Zany lahatra ny andanana. Ville ty hanao zatra fiainagna tagny Marambitsy tagny. De ty niakatra Antananarivo. Tsy sahisahiragna anao amin'ny fiainagna ty, hitanao ndraikindraiky hafa fiainagna tagny, hafa fiainagna ty. Na ny sakafo zegny agny raha naturel, raha voajanahary, aty fa produit Jumbo, ino e raha jiaby ty. Ary hita ary antsika mangala laoko vita, trondro vita, mangala filao ndraiky agnana fa masiro fa vita, aty fiainagna hafa. Ia, ah marina ndraiky zay. Zay zavatra zay moa, izy edy raha tenenina zany, fiainana tsy maintsy mivoatra. Ka anefa ny fiainana mivoatra io izy de raha teneniko iny hoe na dia aza mivoatra ny fiainanao hafa aty, ny fombanao tsy arianao, ny karazanao tany tsy arianao. Ohatra ndraiky za zao, aty za miaina amy ville, ah zany fiainan'ny ville koa zany mbô mety ho ataoko koa zany, tsy problème aminakay zany sakafo mandeha sy ny tariny zany fa raha fa avy an-tanànako agny koa zaho, agny koa zaho manao koa laborosiko agny koa zaho manao fiainan'ny laborosinakay ihany koa. Nenakay samy mandeha jiaby. Fa izy koa ohatra anao ahitana raika foana hoe ha, tena zaho voalohany taty aloha tena sarosahirana kely e. Voalohany zaho vao tonga hoe ah, ty sakafonay koa ty kabaka anay ty. Tsy hoe ndraiky tsy mihinana raha matsiro ndraiky e, fa izy koa raha fa hoe fa kabaka fa tsy misoa zany hoe eritreritra hoe ah, kabaka antsika ty karaha zany, hena ty zany sy ny tariny e, karaha ty. Anao fa zatra kifilofilao kely ary, hein, zatra ino ty langolangosta kely, zatrazatra crevette kely. Anao zany mieritreritra ah, ty ah. Farany tsy ino zany, tsy maintsy atao foana, raha fa tonga any koa anao, eh, aia koa raha karaha zany karaha zany, regny milailaiko jiaby regny, presente eto. Na koa raha be, avy aty koa anao tsy maintsy ataonao koa fiainanao aty fa hoe ary tena milamina ndraiky aloha le aty hafa foana ville sy any la brousse, tsy hoe ratsy ndraiky amy tena fa tena tsara, tsary nisy ndraiky hoe tanànanao ratsy zany. D'accord Maman Tsolo. Olo mangala andeha hagnano amizao fotoagna zany raha misy olo zay hagnano mpisaoma amy resaka kabaron'ny fanjakagna anazy mbola manao anao zao sa fa tsy maintsy magnano kabaroky artiste ty le malaza tsy maintsy mikoragna manager sy ny tariny fa tsy magnano asan'ny fanjakagna fomba heky amizio ty karaha taloha. Aa za ndraiky tsy maintsy magnano foana za. Magnano zaho. Fa zay arakaraka zay fagnarahana zany? Ewa, arakaraka an'izay fagnarahana. Raha misy ny vola hoe ah zay no tegna hagnano raha karaha i, i razako. Magnano zaho. Za ve zaho nampabe anakay, natan'olo nampatombo anakay boaka amindreo reo. Tsy maintsy manao zaho. Fa izy koa raha arakaraka ny fagnarahana, izy tenenina zany fa satria tegna koa manandeha ty io, tsy maintsy fa hoe tegna koa fa niala tanàna zany hoe Sakalava ndeha hitady. Tsy maintsy miankina amizay. D'accord, Mantsoro aloha raha resaka sakafo ino tegna sakafo ankafizinao? Hanigny. Ah, jiaby ankafiziko. Eh, non, non, resaka hanigny mety raha kabaka zany e. Raha kabaka, raha laoka, ino tianao? Tegna ankafizinao, ah te hahay raha sakafo gasigasy amy vary, zao no tegna tiako. Amin'ny vary aloha e, io ma vary ndraiky aloha tsy maintsy zay foagna manko zavatra mampagasy ny gasy tsika vary. Kabaka anazy igny ino tegna tianao? Kabaka anazy tegna tiako langosta. Langosta? Crevette. Crabe. Sa tsy mila maro moa izy io fa raika foana. Fruits de mer zany tegna tianao, raha jiaby baka an-dranomasy tegna tianao. Ya, zay. Izy koa zavatra efa baka an-dranomasy, oh tena tsy feo manko io tena niady taminakay. Anao tsy mihina akoho mangory? Tsy mihinana akoho mangory, tsy mihinana lambo, kisoa? Ah, regny tegna sandrana. Sandrana? Fadin-drazagna. Fady sakalava zany. Tegna fady sakalava. Sokina koa fadinay koa. Ino? Sokina. Sokina ma ino? Tambotrika. Ok, Mantsoro, tia regny anao mihira hely za tia regny anao magnano hantsa kely. Na hela mihira fo, na phrase aroa fo na andalana aroa mihira igny fo, zegny tianao. Tsôlôlô io zany ataoko? Koa fa igny tianao de tsy magnino, ataovy tsôlôlô zegny edy tsy regniko e. Ya. Lay lehibe magnary raha, lay lehibe magnary raha mba manaova an'izay tovizagna, aza manao zara vilagna, vady kely manjary tsy mihinagna, vady be fa miwerawera fa tsy miwerawera amin'ny volamena tsy haiko ty. Vitsy anao e, vidianako peratra anao madama, vidianako peratra soavaly e, agnamboarako tanako ankavia chérie, mamany e, maman tsôlôlô zaho e. Tegna hainao marigny raha io. Tegna hainao marina. Aia tany tianao andianana amin'ity maman tsôlôlô? Antany tianao andianana, tianao anaovanao spectacle, andeha hagnano antsa anao amin'ny taogno ty. Mba te za mba te handeha amin'ny tany karaha zao zany e. Mba tiako ho hita. Zany? Aiza tany mba tianao andianana agnanaovagna antsa ty? Eh, izy io manko raha arakaraka ny. Ia, arakaraka ny mpangala, arakaraka ny eritreritra. Ia. Fa anao mba misy raha agnaty fônao ao tianao. Zaho aloha te handeha andafy. Te handeha andafy. Mba andeha hagnano antsa aty andesigny agny. Andesiko agny. Te hagnano antsa aty zao andesiko any andafy tsy haiko voalohany. Zaho mandeha. Mahafinaritra. Eh ho avy zany. Ho avy zany teneniko aminao zany. Tsy ela zavatra zany dia efa hitanao hoe hay ty lasa andeha andafy marigny amin'ity antsa ty. Amen. Amen. Ok, maromaro koragnantsika zay mamantsolo resaka ny antsa gasy, antsa sakalava, jiaby zany. Fa fagnontaniako faramparany apetrako aminao, marobe rehefa tonga ny fanompoam-be, feno olo mandeha Majunga, feno olo avy aia mandeha mandeha miseky magnano ny razana, fa misy olo zay tatafara tsy mankafy izy io, tsy mankafy le fomban-drazana, azon'ny asa azon'ny fiainam-bazaha, azon'ny fivavahagna maro samihafa ty, manakory fahitanao zegny, tsy ho robaka fomban-drazanantsika ty tsy ho ela, tsy ho hisy mpagnaraka tsony, manakory fahitanao azy manokana? Ka zegny edy bôko tegna nitsanganako ary nazotoako nagnano an'izao le gadona hira Sakalava zao. Raha fa niantso anakahy re hoe raha fa nifankahita aminakahy Papa Davalda ary niresaka hoe de ahoana anao alefa alaina de anao gadona resaka ty hiranao ty tiako, tia- tia- tian'olo e, tena tsara nambarany de ahoana anao. De tena nitsanga zaho aloha tena tiako zany le gadona nataon'i Papa Davalda zany, tena nahafinaritra nata zany, le razabenay jiaby any zany nata olo zany raha mba hoe mba nankato an'ity mbola agnatin'izao gadona sakalava zao zao, tena courage jiaby ary nanome fisaorana an'i Papa Davalda aby satria zany fanampono andesin'le zay zavatra gadona teneniko zay hoe lasa manjary karazana zany adina, lasa manjary karazana hafa ro indesina. Kanefa zany dinidinina hoe antsika olombelo valo ila, antsika olombelo valo ila io, samby hafa zany karazanao amy babanao, amy mamanao. Babanao zao manday karazana hafa. Baban'ny babanao karazana hafa, maman'ny babanao karazana hafa. Karaha igny koa zany maman'ny mamanao koa karazana hafa, baban'ny babanao karazana hafa. Ka izy iny zany rafa karazana zao zao fa mifangarongaro, ka lefa mifangarongaroaro iny zany de naraiky igny hoe karaha sahalan'ny hoe ha ino rô tegna ny anovantsika an'zao, zao rythme zao, igny zany ro andesina. Fa na ny sakalava io zany fanampôny hoe lasa karaha fa tsy de misy manao zany azony an-tagnan'ino anaovany an'izany. Lasa manjary tamy taloha manko zao, fiainana sakalava zany ndraka gasy zany, izao fitafiko zao zao no tena fitafy, zao no tena fitafy na tsaiky izy na olobe izy, ôtran'izao. Fa am'zao fotoana, ata ohatra fa mandalo 80 taona agny izy, na ata fa kely tsy ho ino ty 100 taona izy, mba kilôty efitry aty sy je m'en fous kibo ty mila miboaka, regny zany karaha tsy zaka tsary nihita nataon'ny ray aman-dreny aby ka zavatra regny zany, ilaigna zany nanjary lasa fa adignondreo aby zany le fisikina karaha reto zany lasa ha mafana zaho ka, ah tsy zakako za zany fa magnaboridana vata zany. Ka izy ireny zany hitandreo karaha hoe lasan'olo tsara zany. Ka am'zao gadon-kira zao zany, beazan'izy ireny zany gadon-kiran'izy io, andeha hamonjy an'iregny anà tsy maintsy gadragadran'ity regny zany, regny zany tena hoe mahafinaritra zao zany le nareo lehilahy zany de mijery: ha mahafinaritra ty feny igny, anty kibony igny. Karaha zao zay nataon'zeo fiainana zao de zay zany antony lasa manjary mampiala le fomba gasy am'zao lasa hanjary hanaraka an'igny. Ka le andeha mitampoka teneninao hoe andeha hamonjy tampoka bako anaran'iregny hoe fanompoa regny, de andeha hagnano an'iregny zany anao, tsy maintsy ohatran'izao zany zavatra ataonao. Ka presque zany ata zaho fa mahita azy regny zany mandeha ary a douane ary, olo manao azy regny fa misy salôvana io zany aty de je m'en fous ty mila miboaka foana kibo ty, ao. Ka izy ireny zany raha dinihina zany, tsy hoe ratsy fa nefa ndraiky tsy ary nataon'olobe teo e. Fa izy ndraiky moa marina fa fiainana zao fa mivoatra kanefa izy mivoatra igny tsy isan'andro anao manao azy. Mba ataovy koa ohatra hoe ah ny ilaina amin'ity de mba ataontsika an'ity tsegny koa fa rehefa tsy ilaina amin'ity koa mba fa ataovy koa hoe fagnajanao tegnanao. Fagnajana tena ndrô zava-dehibe ary zava-ilaina. Ka zay zany antony tsy nialako amin'ny le gadona hira gasy zany sy hira sakalava zany, beazan'ny zanaka sakalava zao, beazany fa tena fa magnary karazana, beazany fa tena fa magnary fomba. Ka zay zavatra zay zany kôntiny mba dinidinihina zany mety hoe mba kôntiny lanjalanjaina, lanjalanjaina le zavatra zany de hoe ah karazako raiky zay mety ohatran'izany, hum mba andesiko tseky fomban-drazako raiky ty, any koa anao koa mba andesiko koa fomban-drazako raiky ty. Ohatraohatran'izay zany le zavatra hoe anao manonteny hoe nanontany hoe ino anton'izao fa lasa fa tsy maro olo am'zay zay zavatra zay zao fa nefany tamy teo izy tena naro. Kanefany raha dinihina zao amintsika zao, amintsika zao tanora am'zao, zavatra ino mbô ilaintsika fanajana vata igny aminjay tsika mba madigny kokoa eto amy donia any e. Eoa, fa io tena presque manjary mampavoa antsika zao tanora na ty eo fô voavoan-javatra fa tsy fombantsika manko le zavatra ao. Bonera mbô nanao mbô sanatria manono anao zany, mbola tanora amin'ny itiavanao gny ainao fa maro zavatra mahavoa sy ny tariny. Ka izy igny zany le razanao raiky ary mitsinjo anao zany zay zavatra igny ary marina fa Zanahary tsisy ambonin'ny Zanahary nanamboatra antsika eto ambony tany. Fa nefany izy nanamboatra tsy miteny mivola hoe avy agny anao robato vatanao. Tsy niteny an'izany izy fa le fagnajarisana vatana foana. Merci beaucoup Maman'i aloha misy raisigny raha jiaby zay nikoragninao teo ho an'ny tanora maro samihafa izay magnaraka fandaharanantsika ty agny an-tragno agny. Mankasitraka, mankateligny anao tamin'ny koragna jiaby izay nandesinao teto fa azon'ny tanora maro tsakotsakoana, azon'ny mpagnaraka fandaharanantsika tsakotsakoagna raha jiaby zegny. Ho zahay avy aty amin'ny fandaharagna toera zegny ho tanteraka nofinofinao mba handesinao andeha an-dafy antsantsika sakalava ty mba ho hitan'ny vazaha agny, mba ho hitan'ny gasy marobe fa mipetraka an-dafy magnano fiainam-bazaha koa lamozika ataonao ty a, tia antsa malagasy izay ataonao ty. Miakara amin'ny ambony indrindra amin'ny antsa Sakalava izay ataonao. Tapitra hatreo ny fandaharanantsika, ankasitrahintsika Maman'i Tsololo avy aty amin'ny. Saiko misy raha teneniko. Mbola misy raha digna, mbola misy raha digna zay Maman'i Tsololo. Za zany tegna saiko hoe hafatrafatra tiako tenenina ohatran'izany amin'ny le zany olo mitandregny zao. Misy teo, misy koragna, misy mandeha tamin'ny commentaire mivola hoe Maman'i Tsololo mety razaben'ny tromba. Tsy hoe za razaben'ny tromba fa nefany razako marina tromba. Fa za tsy hoe ah n'ino ty sôman'ny antsan'i Maman'i Tsololo tsy mety rahabe fa resaka tromba foana na resaka hoe devoly. Ah non, tsy devoly tromba. Tromba tsy devoly tompoko fa tsika olombelo velogno. Ary tromba tsy mankarary zany fa Le zavatra no mankarary, iny ro devoly. Samby isany devoly, samby isany tromba. Samby isany io. Devoly zany ataontsika hoe any bibibiby matimaty any mandalo, regny zany ataontsika hoe devoly. Fa le olombelo velogno, antsika olombelo velogno mianjaka kosa, antsika tsy devoly zany. Ary ny manao an'izany misy miteny hoe aa zahay fady io tany malandy, fady tany fotsy, reo zavatra atao amin'ny tromba raha fa mianjaka izy zany manao an'ireo zavatra reo. Iny tsy midika mivola hoe nany devoly fa izy zany, izy zavatra mandeha hoe Ka noho izy zegny zany izy mipetraka aminay izy avy aminao iny zany le izy fifatesany le izy fifatesany zany le andro datin'le fifatesan'izy zavatra mangalaka le manatsoaka nono ny fanahinazy agnatin'ny nofotra, igny iavian'le tany ipetraran'le io tany fotsy io. Fa tsy midika hoe ah io devoly, tsy devoly havako. Aza mieritreritra mihitsy mivola hoe na dia aza misy io tromba io mety mandeha mivavaka izy io misy. Ny olo ipetraran'io tena any aminay any tena mandeha mivavaka. Ata za zany, ata zao io maman'i Tsololo io za mandeha zaka za fa mivavaka, za fa avy nanao batisa, fa avy nanao conformation, nefa zaho ampanjaka. Fa mety, io tsisy midika mivola hoe ah tsy mety ata hoe mpivavaka, tsy mety amin'iny tromba, tsy marina zany. Aza manaraka zay fa fomban-drazanao fomban-drazanao foana. Zay tompoko fa misaotra anareo nitandreny zany vahoaka jiaby eto Madagasikara na eran'izao tontolo izao sy ato zay amin'ny Team Record Maman'i Tsololo. Zay vao tegna merci. Igny raha tena ampitaigny amintsika koa igny satria maro igny koragna zay nataony teo hoe maro tsika mieritreritra fa resaka resaka fagnahy, resaka tromba, resaka razagna, maro mieritreritra fa setoany na devoly raha jiaby zegny fa hisy fanontolana fagnazavagna teo. Anjarantsika mitsakotsako sy mandray izay tandrifintsika tsiraikiraiky agny. Eto am-pamaragnana, ankasitrahagny ny Daval Tricor izay nampiantragno fandaharagna antsika Tamin'ity andro androany ity, ny pointure 42, ny reharehan'i La Fierté, ny hira tiako, ny hira son fi, ny ary son film, ary ny gargotte zokinakahy ary Ambolokandrigny izay tsy mitsahatra manao ny fandaharana antsika. Mametraka veloma mandra-pitafa herigny ihany koa hitondra artiste hafa izay entintsika sy ho tiantsika ato amin'ity page ity. Veloma tompoko.